izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray hatraty talata faha 23 ny volana jolay ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny tombon'andro hatrany. Faliana ho anay hatrany ihany koa ny mandray antsika isan-tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao. Ary ny irina dia hitondra hery ho antsika tsirairay avy anie izany. Aloha hidirantsika ny amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ianay tsara indrindra an-danitra ô, mbola misaotra Anao indray izahay satria mbola nomenao tombon'andro ahafahanay mankalaza Anao, ahafahanay mandray ny fahasoavanao ary indrindra misitraka ny famindram-ponao. Tompo ô, ankaherezo ny fonay ary aoka tsy hijery afa-tsy Anao izahay. Ny zavatra rehetra mandalo fa aoka ny fitiavanao Dia tsy lany hamamiana aoka izany hatrany no hamelombelona ny fanahinay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Fa teny mofonainantsika androany dia manao hoe i Daniela, ambasadaorin'Andriamanitra. Nalain'i Daniela toko fahenina, andininy fahadimy manao hoe, Koa ny komandy lehibe sy ny solom-panjaka dia mitady izay hiampangana an'i Daniela ny amin'ny fanjakana. Nefa tsy nahita izay hiampangana azy na izay tsininy akory ireo satria marina izy ka tsy misy kilema na tsiny hita taminy. Amena. Daniela, ilay praiminisitra teo amin'ny fanjakana lehibe indrindra teto an-tany dia mpaminanin'Andriamanitra ihany koa sady nahazo ny fahazavan'ny tolo-tsaina avy amin'ny lanitra. Olona manana Firehetam-po tahaka antsika ihany izy, kanefa mamaritra azy ho olona tsy manan-tsiny ny penina notarihin'ny tsinjomanjy. Rehefa nodinihin'ireo fahavalony akaiky ny fitantanany ny raharahany dia hitany fa tsy misy hanatsiniana azy izany. Mety ho tonga toa azy koa rehefa mety ho mpandraharaha rehetra rehefa voaova sy voamasina ny fony. Ary marina eo anatrehan'Andriamanitra ny antony manosika azy. Tsy azo nozongozonina tamin'ny fahatokiany tamin'Andriamanitra Daniela, ary tsy goragora tamin'ny fiezahany tena ihany koa izany ny fifehezany. Tamin'ny alalan'ny fahamendrehana ambony izay nananany sy ny fahatokiany tsy azo nozongozonina, na dia vao zatovo ihany aza izy no Nahitany fitia sy famindram-po tamin'ilay tandapa jentilisa nikarakara azy. Vetivety foana dia tonga teo amin'ny toeran'ny praiminisitra teo amin'ny fanjakan'i Babylona izy. Nandritra ny fotoana rehetra nifandimbiasan'ireo mpanjaka sy naharavan'ny firenena ary nitsanganan'ny fanjakana anankiray vaovao teto amin'izao tontolo izao dia nampiseho fahendrena fatratra sy fahaizana tsara ny asany teo amin'ny fitondram-panjaka izy. Nomen'ny olona voninahitra Daniela tamin'ny nampitangitany azy ny fanjakana sy ny tsiambaratelon'ireo fanjakana mifehy an'izao rehetra izao. Nomen'Andriamanitra voninahitra koa izy amin'ny maha ambasadaoriny azy, ka nomeny fanambarana maro momba ny zava-miafin'ireo taona ho avy. Ireo faminaniana mahatalanjona nosoratany ao amin'ny toko fahafito sy ny faharoa ambin'ny folo amin'ilay boky mitondra ny anarany dia tsy nazava tanteraka na dia taminy amin'ny maha mpaminany azy aza, kanefa mialohan'ny niafaran'ny asany teo amin'ny fiainany dia nomena toky mahafinaritra izy fa amin'ny andro farany, Izany hoe amin'ny fotoana famaran'ny tantaran'ity izao tontolo izao ity dia avela hitsangana ho ao amin'ny anjarany indray izy. Koa dia azo atao ny hivelona toa an'i Daniela, hivelona ihany koa tahaka an'ireo namany ho amin'izay marina sy mendrika ary maharitra. Ary raha mianatra an'ireo fitsipiky ny fanjakan'ilay Tompo sy Mpamonjy antsika isika eto amin'ity fiainana ity, Dia minoa marimarina fa ho voaomana amin'ny fiaviany ianao ka hiditra miaraka aminy ho ao amin'ny fifaliana. Dia izany no iriko aminao amin'ity maraina ity, mba ho tahaka an'i Daniela anie isika, manana ny maha izy azy ary hananany olona fahatokiana eto amin'ity eh, fiainana ity sahady satria olon'ny fahamasinana sy ny olon'ny fahamarinana isika. Amen. Ry Andriamanitra tsara indrindra an-danitra o, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany teninao izany. Misaotra ihany koa Tompo izay mananatra anay mba hisafidy ny marina. Raha misafidy ny kolikoly sy ny ratsy ny rehetra, Ianao kosa tianay raha hampianatra anay ka mba ho Daniela. eny amin'ny fiarahamonina izahay, Daniela eny amin'ny toeram-piasana, ho Daniela eo anivon'ny fiangonana ihany koa, ka ny marina sy ny ankasitrahanao irery ihany no ataonay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.